madanitra fa toatriny sinda tsy miteny raona mainty eny amin'ny lanitra rao sy mainty feno tsilo tiany mameno ny tanybolo alika ny serina sy fangiry firina tiany mameno ny tontolo mateny amiko ny zavatra rehetra mihodikotina ambony ambaniny tany voafatry ny rotsy vibe sy ny fanadalany satana ny mahazo aitony ao anaty horonany tsara alika ny serina teo amin'ny fiainako ny fijaliana ny fanenjena tsy akijanona ny fahoriana sy ny fifaliana lasa sy ny alika ny mandalo dia miserina mamela taminga fa ny mpanao ratsy tsy mitsinjo varavodilantry ihany ny victime voalohany ka tsy maintsy horigana ny zavatra nandalo teo amin'ny fiainako dia alika avokoa mahisy teo apototry ny masoandro lasa dia lasa satria zapandalo toy ny cyclone tonga andravarava mela tantara sy takaitra ho tsy ahiviny isan'andro ny baiboly sy ny boky mainty ny mpivafa alika izay marina no isory ka ny alika ny lasa sy ny fanahy ratsy ny manenjika avy aoriana ka ny lalina mahitsy no tizory tonga soa ty amin'ny tontolo hafa ny lasa janony any ny fanahy ratsy sy ny alika velao lasany any efa tilohy volamenana teo falay-pahary anao akipio ny masy dia ndao hitrany amin'ny tontolo vaovao ya ary sy ny ela foketsany aisina ka mba tia fantatra ny asafana tomela nyrendrerendra ny fiaina ka tia lalisa ny fahalalana ny aliko ny lasina mela takatra maisina ka namatra tao anatin'ny fahatsambana totry ny nofo ratsy ny alaka ny verimberana matetika tao an-tsaiko ny bitsiky ny fahakalana na tia mbola eto tany raha tia tompoko eto ny paradisako tsy mino ny fisiny afibe satria tsy ny safidy noany ny fisainako ny fiainany nampianatra na hoe misy ny andro fanorena ary misy ny fandrafana leo nipetraka tao anatiny aisina ka mba tia mantatra sany azafana lalàna ny fiainany koso rehefa teraka tsy maintsy ho faty mafaly ihany fahafatesiny satria azo fahafana ny fanako ao anaty tsy mihontsina na dia mandeha daholo ny setry toatany samino fa ho azoko ny voninahitra indray androany ny aliko ny lasa nandravarava ny fiainako ary nanafay ny fisainako fa tsy koa kopoko eny masoandro milainaka tsy maintsy hiposaka na mitady andravarava ary izy anamainty ny masoandro eny ambony reveko poince rehefa leo ve izy tsy ala dia isolo fanantenana tonga soa ty amin'ny tontolo hafa ny lasa janony any ny fanahy ratsy ny alika velao lasany any efa tilohy volamenana teo falay-pahary anao akipio ny masy dia ndao hitrany amin'ny tontolo vaovao raha bliga sy ny telo oatra ray mafy fianara